Reo ary tokony ho eo sy ho vonona mandrakariva isaky ny manaraka ny fandaharana vita ao ny asan'ny famarinana isika. Ny resaka lalàna no efa idirantsika amin'izao fotoana izao dia ny olana moa izany dia ny fieritreretan'ny olona hoe tsy ilaina intsony ny mitandrina an'izany lalàna izany. Maro anefa isika no tsy mahafantatra akory hoe inona izany lalàna izany, izay vao tokony hieritreritra hoe ho tandremana sa tsy ho tandremana fa dia manomboka hiditra ao anatin'izay isika fa ny olana izany ankehitriny dia izao, tazonin'ireo olona mitana sy mieritreritra izany ny fiheverana hoe tsy ilaina intsony mitandrina ny lalàna na te hanafoana ny lalàna izay napetrak'Andriamanitra fahiny tamin'ny alalan'i Mosesy ny olona dia mihevitra hoe tsy izany intsony ny lalàna tokony hotandremana fa ny lalàn'i Kristy. Dia teo izany no nifarana ny fampianarantsika farany izay hotohizana ary amin'ity androany ity hoe tena azo heverina tokoa ve fa izay no heverina ho marina na ny fahamarinana tsy azo amboamboarina ao anatin'ny Soratra Masina. Efa nisy ny andinin-tsoratra masina vitsivitsy nentina teto aminareo tamin'ny fandaharantsika farany nahafahana namaritra mazava dia mazava tanteraka izany fa tsy misy izany lalàn'i Kristy izany fa ny lalàna izay nampianarin'i Jesosy Kristy ny olona dia tsy lalàna hafa na lalàna vaovao na azy manokana fa ilay lalàna efa napetrak'Andriamanitra ho an'ny olony hatramin'ny andron'i Mosesy no nankaty ihany izany. Anisan'izany ireto teny izay mbola hanamafisantsika azy ireto izany ahafahantsika manamarina tanteraka fa dia hoe, Tsisy lalàna azy manokana tokoa Jesosy Tompo fa ny lalàna izay napetraky ny Ray tamin'ny alalan'ny Mosesy mpanompony ihany no lalàna nasainy hotandremana. Hamaky tenin'Andriamanitra ary isika hanamarinantsika an'izay zavatra izay. Vakintsika ary hanombohana ity androany ity araka izay efa voalaza izay ao amin'ny Filazantsaran'i Matio dia ny toko faha-19, efa voalaza teto ihany izy ity fa hovakintsika ihany na izany aza. Matio toko faha-19 dia ny andininy faha 17, andininy faha 16 ka hatrany amin'ny andininy faha 19. Matio toko faha 19 andininy faha 16 ka hatramin'ny faha 19 ary vakina amin'ny anaran'i Jesosy izany teny izany manao hoe, Ary indro nisy anankiray nanatona Azy ka nanao hoe, Mpampianatra ô, inona no tsara hataoko azahoako fiainana mandrakizay? Fa hoy Jesosy taminy, Nahoana no anontanianao ny amin'izay tsara? Iray no tsara, fa raha te hiditra any amin'ny fiainana ianao, tandremo ny didy. Hoy ralehilahy taminy, Inona avy moa? Dia hoy Jesosy, Ny hoe, Aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelona mandainga, manajà ny rainao sy ny reninao, ary tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ireo izany no didy izay napetrak'i Jesosy Kristy ho an'ilay olona izay nametra-panontaniana taminy hoe, Inona no tsara ataoko azahoako fiainana mandrakizay? Izay fanontaniana tokony hipetraka ao anatintsika ihany koa, ary indrindra raha tena mikatsaka ny fanjakan'ny lanitra ianao, na ilay hoe fiainana mandrakizay. Fa raha nanontany an'izany ity lehilahy ity dia izao no valin-teny tsotra dia tsotra sady marina tsy amboamboarina nambaran'i Jesosy taminy, Raha te hiditra any amin'ny fiainana ianao, tandremo ny didy. Dia eo amin'izay izany an, ilaintsika aloha izany ny hoe mitandrina didy raha tena te ho any amin'ny fiainana mandrakizay isika. Fa ilay fanontaniana izany dia hoe didy inona io? Io ve ilay lazain'ny olona hoe ny lalàn'i Kristy ary no tokony hotandremana fa tsy ny lalàna izay napetrak'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely tamin'ny andron'i Mosesy? Inona avy ary izany hozy ilay lehilahy? Dia namaly Jesosy hoe, Izao avy hozy izy, ny hoe, aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelona mandainga, manajà ny rainao sy ny reninao ary tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Hitantsika angamba ao anatin'ny Baiboly hoe ireo teny ireo dia voasoratra ao amin'ny bokin'ny Eksodosy toko faharoapolo. Izay lalàna atao hoe didy folo napetrak'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely tamin'ny alalan'i Mosesy tamin'izany fotoana izany. Ary ireo ihany no Mbola notakian'i Jesosy hoe raha te hiditra any amin'ny fiainana isika, na izaho na ianao, na ity lehilahy izay niresaka taminy ity, tandremo ny didy. Izay ahafahantsika milaza sy manatsoaka araka ny lohahevitra resahantsika eto aloha hoe hay tsy manana lalàna vaovao Jesosy Kristy, na hoe manana lalàna hafa fa ilay lalàna izay didy nomen'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely fahiny ihany no napetrany raha te hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay isika. Ary manarak'izay mbola afaka maka andinin-tsoratra masina hafa ihany isika. izay somary dinganintsika lavidavitra angamba raha toa ka hoe kelikely any sisa ny fotoana ananantsika. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy ary isika izany izao, dia ny toko faha-14 dia ny andininy 12. Apokalypsy toko faha-14 dia ny andininy 12. Henoy tsara ny voalazan'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe, Indro ny faharetan'ny olona masina, dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Tsy misy araka izay tenin'Andriamanitra izay mbola manamafy hatrany fa tsy misy ny atao hoe lalàna hafa, atao hoe lalàn'i Kristy, ankoatra ny lalàn'Andriamanitra. Satria izao Apokalypsy toko faha-14 andininy 12 izao dia mitaratra ny zavatra hojeren'ny olona amin'ny, jeren'Andriamanitra, zavatra hojeren'Andriamanitra amin'ny olona amin'ny andro farany indrindra. Dia ny olon'Andriamanitra tena izy atao hoe olo-masina na hoe olona masina amin'ny andro farany izany dia ireo zavatra ireo no jereny. Fa raha tsy mahatanteraka an'ireo zavatra ireo izy dia tsy olon'Andriamanitra, izany hoe tsy ao anatin'ilay olona masina. Inona avy ilay zavatra? Voalohany, mitandrina ny didin'Andriamanitra. Faharoa, mino an'i Jesosy. Dia hitantsika amin'izay hoe didin'inona ilay hojerena amin'ny andro farany indrindra? Didin'Andriamanitra ihany, fa tsy hoe didy hafa akory na lalàna hafa akory. Inona moa io didin'Andriamanitra io? Io ihany ilay voasoratra tao amin'ilay Matio toko faha-19 izay novakintsika teo, ary io ihany ilay nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Mosesy tany aloha tany. Ka tsy misy araka izany, hoy aho, ny didy na lalàna vaovao hoe napetrak'i Jesosy Kristy ka nanafoana ny lalàn'Andriamanitra. Ary efa naka ohatra isika moa mikasika an'ilay hoe aza mijangajanga tany amin'ny Matio toko fahadimy izay tsy hazavaiko etsy intsony fa efa mazava be tamintsika iny zavatra iny. Ity Apokalypsy toko faha-14 andininy faha-12 ity ihany koa dia mitovy amin'ny Apokalypsy toko faha-12 andininy faha-17 ihany. Apokalypsy toko faha-12 andininy 17, Any indray izany dia ny atao hoe zanaka sisa, izany hoe izay olona hitsena ny fiavian'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra amin'ny andro farany ny atao hoe zanaka sisa. Dia ny toetra mamaritra an'ireo hoe zanaka sisa ireo araka io Apokalypsy toko faha-12 andininy 17 io dia ny hoe fitandremana ny didin'Andriamanitra sy ny fitanana ny filazana an'i Jesosy. Mitovy an'ity ihany izany, izay ahafahantsika milaza hatrany hatrany koa fa mbola ilay didin'Andriamanitra ihany no hojerena amin'ny andro farany, fa tsy misy didy vaovao akory. Ary azontsika raisina ihany koa ny Jakoba toko faharoa izay. Matetika dia matetika no torian'ny olona izy ity kanefa betsaka ny tsy mahafantatra. Jakoba toko faharoa dia andininy faha sivy, andininy faha-9 ka hatramin'ny 11. Jakoba toko faharoa andininy faha-9 ka hatramin'ny 11. Amin'ny anaran'i Jesosy, vakintsika izany teny izany manao hoe, Fa raha mizaha tavan'olona kosa ianareo, dia manota ka helohin'ny lalàna ho mpanota. Fa na iza na iza mitandrina ny lalàna rehetra nefa diso amin'ny iray loha dia meloka amin'izy rehetra. Fa ilay nanao hoe aza mijangajanga no nanao hoe koa aza mamono olona. Fa raha tahiny tsy mijangajanga ianao kanefa mamono olona ihany dia mpandika ny lalàna ianao. Apetratsika eo fa azonao vakiana hatrany amin'ny faha-12 moa izay ahafahantsika milaza hoe io lalàna sy io didy io tokoa no hitsarana ny olona any amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Ity teny ity ary dia milaza manao hoe raha misy ozy izy mitandrina an'ito, mitandrina an'ito kanefa misy iray tsy tandremany dia ohatran'ny hoe mpandika an'izy rehetra ihany izy eo anatrehan'Andriamanitra. Dia inona ilay hoe lalàna izay nataony ohatra eto hoe tokony ho tandremana avokoa fa raha misy iray tsy tandremana dia tokony ohatry ny hoe tsy mitandrina an'izy rehetra ianao. Tsy inona io fa io ihany ilay voalazan'ilay Matio toko faha-19 novakintsika teo, io ihany ilay Apokalypsy toko faha-14 novakintsika teo izay atao hoe didin'Andriamanitra izay efa nomen'Andriamanitra ny olona tany aloha tany tamin'ny alalan'i Mosesy. Ahafahantsika misintona ary mba elana amin'ny ahiahy fa tena tsy misy tokoa ny lalàna vaovao na ny didy hafa ankoatra an'izay didy efa napetrak'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Mosesy ka takiana ho an'ny olona. Tsy misy araka izany ny atao hoe lalàna napetrak'i Jesosy an'azy manokana izay indrindra indrindra manafoana sy mandrava ireo didy na lalàna izay napetrak'Andriamanitra. tamin'ny andron'i Mosesy. Tsy misy izany. Fa na izany na tsy izany, inona moa no mahatonga ny olona sasany hieritreritra an'izany? Fa misy tokoa ve ny teny hoe lalàn'i Kristy ao anaty Baiboly sa tsy misy? Tena misy ilay izy. Vakintsika àry ny Korintiana voalohany dia ny toko fahasivy. Korintiana voalohany toko fahasivy andininy faha-21. Korintiana voalohany toko fahasivy dia andininy faha-20 sy 21 izany no vakintsika. Korintiana voalohany toko fahasivy andininy 20 sy 21. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny Jiosy dia tonga toy ny Jiosy aho mba hahazahoako ny Jiosy, tamin'izay ambany lalàna dia tonga toy izay ambany lalàna aho na dia tsy ambany lalàna aza aho mba hahazahoako izay ambany lalàna. Tamin'izay tsy manana ny lalàna dia toy izay tsy manana ny lalàna aho, kanefa tsy mba olona tsy manana lalàna amin'Andriamanitra aho, fa ambanin'ny lalàn'i Kristy, mba hahazahoako izay tsy manana ny lalàna. Ity ilay soratra anankiray izany hoe lalàn'i Kristy izay eritreretin'ny sasany hoe lalàna hafa, zavatra hafa, tsy mitovy amin'ilay napetrak'Andriamanitra tamin'ny andron'i Mosesy. Raha ity teny ity fotsiny anie no raisina dia efa mazava dia mazava ilay izy ary mba tsy hamitaka antsika dia eritrereto tsara ange tamin'izay tsy manana ny lalàna hoy izy eo amin'ny andininy 21 ity tonga dia vakiko ity a dia toy izay tsy manana ny lalàna aho nataony ao anaty fonon-teny izany ilay teny hoe kanefa tsy mba olona tsy manana lalàna amin'Andriamanitra aho. Hitantsika fa manana lalàna izy, lalàna aiza? Amin'Andriamanitra. Fa ambanin'ny lalàn'i Kristy. Dia eto izany no mahatonga ny sasany manana lalàna izy hoa, ary mametraka ny tenany ho ao ambanin'ny atao hoe lalàn'i Kristy. Dia io no mahatonga ny ahiahy amintsika izay nandre ny fampianarana hafa, ary mahatonga ny fahadisoan-kevitra ho an'izay mitana ny hevitra hoe tsy hisy intsony ny lalàn'Andriamanitra fa lalàn'i Kristy indray izany izao. Diso izay zavatra izay satria Paoly nanoratra mihitsy ary eto dia efa nilaza fa tsy mba olona tsy manana lalàna amin'Andriamanitra izy, izany hoe tena manana lalàna izy amin'Andriamanitra fa tsy hoe amin'i Jesosy Kristy. Izany hoe tiako hazava tsara aminao fa ny lalàn'i Kristy araka ity voasoratra ity dia tsy lalàna miavaka voasoratra hoe zao koa ny lalàn'i Kristy tahaka an'ilay hoe aza mamono olona, aza mijangajanga, aza manao an'izao, aza manao an'izao. Fa inona ary izy io? Mbola voasoratra io teny io ilay hoe lalàn'i Kristy ao amin'ny Galatiana toko fahaenina aloha, andininy faharoa, vakintsika vetivety. Galatiana toko fahaenina dia andininy faharoa. Izao no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra ary vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe, Mifampitondrà izay mahavesatra ary aoka izany no hahatanterahanareo ny lalàn'i Kristy. Dia ireo andininy anankiroa ireo ihany ao anatin'ny boky izay nosoratan'i Paoly manokana ihany no nanoratra ny fisian'izany atao hoe lalàn'i Kristy izany. Izay mahatonga antsika alaim-panahy hieritreritra hoe hafa tokoa izany hoe lalàna nataon'i Kristy izany na hoe lalàn'i Kristy ary hafa mihitsy ilay lalàna izay napetrak'Andriamanitra taloha tamin'ny alalan'i Mosesy. Efa hitantsika tao anatin'izay andininy maromaro izay anefa hatramin'ny fampianarantsika farany fa tsy misy mihitsy lalàna vaovao napetrak'i Jesosy fa ilay an'ny Ray tany aloha izay ataontsika hoe lalàn'Andriamanitra ihany tao anatin'izany didy folo ireny ihany no nasainy notandreman'ny olona fa tsy nisy lalàna hafa ankoatran'ireny. Ka inona ary ity voasoratra hoe lalàn'i Kristy ity? Izy ity ary raha dinihantsika ny Baiboly dia izao, tsy lalàna vaovao ary tsy didy misy isan-karazany natao ho tandremana ka tsy maintsy ho arahana. Fa ny lalàn'i Kristy eto izany dia entina ilazana ilay fomba nataon'i Kristy Jesosy namonjena ny olona sy nanamarinana ny olona. Inona avy izany? Nesorin'i Jesosy tao amin'ny olona ny ota, dia napetrany tao ny Fanahy Masina, lasa Izy, izany hoe Jesosy Kristy no mipetraka ao anatin'ny olona, amin'ny alalan'ny Fanahy Masina, dia iny indray no mitarika ny fiainan'ny olona handeha araka ilay lalàna nomen'Andriamanitra ny Zanak'Israely tamin'ny alalan'i Mosesy. Izay. Zava-drehetra rehetra izay no atao hoe lalàn'i Kristy. Izany hoe, mazava loatra izany fa ny lalàn'i Kristy dia ilay fomba nentina nentin'Andriamanitra nanovana ny fiainan'ny olona tsy marina ho tonga marina. Inona moa no atao hoe olona marina? Olona mahatanteraka an'ilay zavatra takian'ilay lalàna napetrak'Andriamanitra hatrany amin'ny voalohany. Izay no atao hoe lalàn'i Kristy, fa tsy misy lalàna tanisaina hoe voalohany izao, faharoa izao, fahatelo izao, fahaefatra izao. Ary izay no nampipetraka an'ilay Matio toko fahadimy. Izay noresahantsika teto any amin'ny andininy 27 sy 28 izay, ilay hoe, efa renareo fa voasoratra tamin'ny lalàna hoy izy hoe, aza mijangajanga fa za milaza aminareo fa raha misy lehilahy mijery vehivavy ka hila azy dia efa nijangajanga taminy tam-pony izy izany. Izany hoe, ny lalàna dia mipetraka hoe aza mijangajanga. Fa le olona mpijangajanga raha vao manao an'izay toetra izay dia ohatran'ny efa nijangajangaina izy na dia tsy nataony ary le zavatra neritreretin'ny sainy. Dia rehefa tonga Jesosy Kristy dia iny le mpieritreritra ao anatiny iny mihitsy le mahatonga azy mijery vehivavy sy manara-maso vehivavy sy mila vehivavy, zay mihitsy no nesorina. Ota iny, ota iny. Dia rehefa niala iny dia fahamarinana no napetraka tao, izany hoe fanarahan-dalàna napetraka tao. Izay ilay hoe ataoko an-tsainy ny lalàko sady hosoratako ao am-pony. Fanarahan-dalàna no nataony tao, dia tsy ao anatin'ilay lehilahy intsony ilay hoe mijery vehivavy, mila vehivavy, dia mazava loatra, tsy mijangajanga intsony izy. Tanteraka amin'izay ilay lalàna notakian'Andriamanitra tamin'ny andron'i Mosesy. Tanteraka ao anatin'ilay olona, dia rehefa tanteraka iny, tsy mahay manota intsony ilay olona, izay no atao hoe olona marina, dia izay rehetra rehetra izay no fehezin'ilay atao hoe lalàn'i Kristy, fa tsy misy lalàna hafa tanisaina akory. Ary hoporofointsika amin'ny alalan'ireto andinin-tsoratra masina ireto fa misy fomba tahaka an'izay tokoa izany, izany hoe ilay fomba itondran'Andriamanitra ny fiainan'ny olona, dia tsy ananan'le olona safidy intsony fa lasa le ao anatiny no mitondra ny fiainany, dia izay amin'ny ankapobeny no resahana eto hoe lalàna fa tsy le didy tandremana. Raha izay ary ny lalàn'i Kristy izany an, ahafahantsika mieritreritra izany hoe ny fomba itondran'i Kristy ny fiainan'ny olona ho eo amin'ny atao hoe fanamarinana, ho tonga olona marina sy olona masina, izay no atao hoe lalàn'i Kristy. Dia maka andinin-tsoratra masina vitsivitsy anie isika, ohatra hoe ao amin'ny bokin'ny Romana izao misy maromaro. Ny Romana toko fahatelo izao an, dia andininy 27. Romana toko fahatelo an, andininy 27 izao an, dia misy teny izay manao hoe, Romana toko fahatelo andininy 27, henoy tsara ange ilay teny, Aiza ary ny fireharehana? Efa foana izany. Amin'ny lalàna manahoana? Amin'ny lalàn'ny asa va? Tsia, fa amin'ny lalàn'ny finoana. Hitantsika amin'izay teny izay izao, misy soratra ihany koa eto hoe lalàn'ny asa. Dia misy koa ny atao hoe lalàn'ny finoana. Izany tsy ahafahantsika mieritreritra mihitsy, ry sakaiza malala, fa misy lalàna hafa koa atao hoe lalàn'ny asa na hoe lalàn'ny finoana. Fa io zany le hoe lalàn'ny asa dia ohatran'le eto ihany e, misy zavatra miatraika sy iainan'ny olombelona nefa tsy fantany ary tsy azony lavina. Dia izay le atao hoe lalàna izay voasoratra eto, lalàn'ny asa sy ny lalàn'ny finoana. Dia tahaka an'izany koa le hoe lalàn'i Kristy, zavatra iainany, miatraika ao anatiny, tsy avy aminy nefa tanteraka ho azy eo amin'ny fiainany. Dia tahaka izany koa ny lalàn'ny ota, tahaka izany koa ny atao hoe lalàn'ny fahafatesana. Misy maromaro. Ao amin'ny Romana toko fahafito izao andininy faharoa, omeko anareo daholo ireto andininy ireto hahafahanareo mieritreritra. Romana toko fahafito andininy faharoa. Ao indray izao dia misy ny atao hoe lalàn'ny lahy. Lalàn'ny lahy. Dia izany izao tsy voatanisa ao anatin'ny Baiboly hoe inona avy ny atao hoe lalàn'ny lahy, izao, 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 izao. Fa misy zavatra tsy maintsy iainana ao anatin'izany. Misy ihany koa ny atao hoe, ao amin'ny Romana toko fahafito andininy fahatelo amby 20, Romana toko fahafito andininy fahatelo amby 20 a, dia ity angamba ho vakintsika mihitsy aloha, Romana toko fahafito andininy fahatelo amby 20. Henoy tsara ny teny izay hita tsara mazava be eo manomboka eo amin'ny andininy, aleo vakintsika hatrany amin'ny andininy faharoapolo e. Romana toko fahafito andininy faharoapolo ka hatramin'ny 23. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha ny tsy sitrako no ataoko, dia tsy izaho intsony no manao izany, fa ny ota izay mitoetra ato anatiko. Koa hitako izao lalàna izao, Raha ta hanao ny marina aho, dia ato amiko ihany ny ratsy. Fa mankasitraka ny lalàn'Andriamanitra aho araka ny toetra anaty, nefa mahita lalàna hafa amin'ny momba ny tenako aho, miady amin'ny lalàn'ny saiko ka mamabo ahy ho amin'ny lalàn'ny ota izay ao amin'ny momba ny tenako. Mazava be izay teny izay, ahafahantsika mivelatra tsara mihitsy amin'ny famaritana ilay hoe lalàn'i Kristy. Misy hoy izy zavatra tsy tiako, tsy sitrako nefa ataoko ary tsy haiko ny mandà azy. Dia tsy izaho no manao an'izany hozy fa ilay ota izay mitoetra ato anatiko. Dia rehefa nandinika aho hozy Paoly dia izao hitako izao lalàna izao. Hitanao misy lalàna hitany ary ity. Tsy lalàna mandrara hoe aza manao an'izao, aza manao an'izao tahaka an'ilay nomen'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely. Fa inona hozy izy? Raha te hanao ny marina aho dia ato amiko ihany ny ratsy. Izay izany ilay lalàna hitany izay. Hitany izay lalàna izay. Dia izany tsy didy fa izay izany ilay hoe miantraika ao anatin'ny fiainany, lasa iainany na dia hoe tsy sitrany ary, tsy azony lavina. Dia ohatr'izay koa ilay lalàn'i Kristy.